izay tena manandanja marina, izay tena manandanja marina, izay ny lohahevitra irahako aminao amin'izao maraina vaovao izao. Manasanao mpitiavana. Miarabantsika rehetra, tafahoana somatsara indray, faly no fo, satria mbola mihin'Andriamanitra tombonandro mpahavelomana. Mino fa faly ihany koa ianao manana zany tombonandro, tombontsoa izany, ny fiadanan'ny Tompo mandrakariva eo aminao sy ny ankohonanao, irina hitondra fitahina ho antsika izao dinika hifanaovana izao. Andeha ary hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra ray eo, indretondray izahay manohy ny fandinihana ny teninao, satria ny teninao no fanilo sy fanazavana ny lalanay, ny teninao no sakafo mahasoa amin'izao andro mpahavelomana izao. Ray eo, mamelany nefa ny heloka ianao, aoka mba ho vita fihavanana aminao izahay. Mangataka ihany koa izay ny firotsan'ny fanahy masina, ilay fanahy ny fahamarinana, ilay fanahy mpitaridalana mba hitarika anay, anazavanay ny teninao ankehitriny. Tomoera rety amponay amin'ny anaran'i Kristy nangatana ny vavaka. Amen. Izay tena manandanja marina, ny Filipiana 4:10 sy 11 le andinina totadina, andao mba ho jerevantsika ihany le izy, mba irahantsika manao eny, mba ho fantatro izy sy ny hery fitsanganany tamin'ny maty, ary fiombonana ny fijaliana, ka ampitoviana amin'ny endriky ny fahafatesana, raha mba misy atratrarako amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Ry mpiara-midinika namana, araka ny hitantsika omaly, dia ireo zay zavatra, ireo zay nampirehirihan'ny Paoly fahiny no sakana ho azy teo amin'ny finoana, satria nanajamba ny tsy ahitany an'i Kristy izany toe-javatra izany. Ny rehere ny zavatra fahiny Paoly, kanefa le zavatra ny reherehany aika sakana tsy ahitany an Jesosy. Amin'ity andininy soratra masina amin'ny Filipiana 4:10 ka manomboka amin'ny andininy 7 sy 9, dia zao no fanambarana manao hoe: nefa izay azoko ho tombony dia nataoko fahatiantoka kosa noho ny amin'ny Kristy. Eny tokoa, fa ataoko ho fahatiantoka avokoa ny zavatra rehetra noho ny fioarany hatsaran'ny fahalalana any Kristy Jesosy Tompoko, izay niaretako ny fahatiantoka ny zavatra rehetra, ka ataoko taimboraka ireny mba azahoako any Kristy. Mampiasa teny mombany amin'ny varotra i Paoly eto, ny amin'ny tombom-barotra sy ny fahatiantoka, mba ilazalazany anoritsoritany fanombanany fiainana-panahy talohan'ny ninony an Jesosy. Saingy ny fanombanany Paoly ny fiainana-panahy dia nofaritany sotoavina jiosy tamin'izany andro zany, fa tsy ny sotoavina ara-baiboly izay nampianarany Jesosy. Ny fandrefesany ara-panahy zany tamin'ny fotoana izany dia norefesiny araka le sotoavina teo amin'ny toerana misy azy, fa tsy niaraka ny tenin'Andriamanitra. Inona mba andrefesanao ny ara-panahinao, fanombananao ny ara-panahinao amin'izao ora izao? Move mba azonao refesina amin'ny alalan'ny ten'Andriamanitra ny fanombananao ny ara-panahinao, sa inona no andrefesanao azy sa ny zavatra iainana andavanandro? Taorian'ny fivampon'ny Paoly dia samy hafa tanteraka ny fiainany, samy hafa tanteraka ny fiovana lehibe teo amin'ny fiainany ny apôstôly Paoly. Tadio tsara fa niala tamin'ny marikaren'ny fivavahana zay nisy teo amin'ny fivavahana Joda, ka nakany fivavahana marikaren'ny lanitra izany. Jesosy ilay nidina avy any an-danitra no afaka miresaka momba ny lanitra. Jesosy ilay afaka maneno fomba fiaina marina izay manomentsika ny drafitra ny marikaren'ny lanitra, izy no manomentsika ny mariky ny sariny sy ny famantarana momba azy. Fantany ny loza manantanina ireo zay mahatonga azy hiditra dity an-tany. Tonga dity an-tany Jesosy mba hamonjy antsika, mba tsy hahatonga antsika ho trasany faravana, sy mahatonga antsika mba ho simba eo amin'ny loza teraky ny faharatsiana sy ny fampianaran-diso maro samihafa. Ataon'i Kristy izay ianitonana antsika hiala amin'ny zavatra ny tany,
ka hifantoka kosa amin'ny zavatry ny lanitra, mba tsy handranitsika ireo fotoana sy ny talenta ary tombontsofanareo ohatra amin'ny zava-poana. Tareny Jesosy tsika ho eo aminy. Ary zany no nitarihan'Andriamanitra ny Paoly tsy hifantoka eo amin'ny harin'ity tany ity, fa nitariny kosa hijery ilay harin'ny lanitra. Betsaka ireo efa nandalo tamin'izany fanandramana izany. Ao amin'ny filazantsarany Jaona 5 dia ahitantsika lehilahy anankiray izay jamba kanefa nampahiratan'i Jesosy izany lehilahy zany. Ao amin'ny filazantsarany Jaona 5 dia ny nampahiratan'i Jesosy andray lehilahy izay teraka jamba. Fantatsika tsara ny tantara fa eo amin'ny 9:30 dia hoy ny tenin Jesosy, ary hoy Jesosy, ho fitsarana no natongavako amin'izao tontolo izao, mba hahiratra ny tsy mahiratra, ary mba ho tonga jamba kosa ny mahiratra. Pieritreritra izany foto-kevitra izany. Ahoana no mety ampiarana izany foto-kevitra izany eo amin'ny fiainanao? Inona no sarobidy ho anao androany? Inona no manandanja aminao amin'ity androany ity? Ny apôstôly Paoly nataony fatiantoka izay niveriny tombony tany aloha mba hahatonga azy hatakatra sy halala an'i Kristy. Inona no mety sarobidy mihoatra no fiainana mandrakizay ny an-danitra sy any amin'ny tany vaovao? Maro ihany anefa no jamba ny arena ito amin'izao tontolo izao ity ka tsy mahita izany fahamarinana izany. Ho an'i Paoly dia niraisiny ho zava-dehibe teo amin'ny fiainany ny fahitany sy ny fahalalany an'i Jesosy. Ka lasa iny manao hoe nataoko fatiantoka kosa izy niveriko tombony noho ny amin'ny Kristy. Eny tokoa fa nataoko fatiantoka avokoa ny zavatra rehetra noho ny fioarany fahalalana any Kristy. Tombotsoa ny mametraka lara-pameno mananandanja eny fiainantsika ny fahalalana an'i Jesosy androany. Ty ripy ihany koa ho anao zany fanapa-kevitra izany. Inona no tena manandanja indrindra? Ho an'i Paoly dia hoy izy hoe ny fahalalana an'i Jesosy io ny zava-dehibe indrindra. Any ka ataoko toy ny taimboraka ny zavatra rehetra mba hahazahoako any Kristy. Andriamanitra ane hitahy ianao koa ka mba ho Jesosy Kristy no manandanja indrindra eo amin'ny fiainanao androany. Mety misy azahoana tombony any ambadimbadika any, fa kosa ataovy mihoatra noho izany. Jesosy no zava-dehibe indrindra no manandanja eo amin'ny fiainantsika androany. Dia hivavaka isika amaranantsika izao dinika hifanaovana izao. Andriamanitra ray eo, irinay mba ianao androany no manandanja indrindra amin'ny fiainanay, ka ataonay ho toy ny taimboraka ihany koa tahaka nataon'ny apôstôly Paoly zavatra rehetra, fa hiezaka izay ahazo ny fahalalananao amin'ny fahavinoana rehetra. Apetraka tananao tontolo andronay androany, aza mafoina masaraka anay, tonononay ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.